Miarahaba tompoko, tonga soa tanatin'ny zana-pandaharana Météo. Tahaka ny mahazatra dia ny sary azo avy amin'ny zana-bolana no isantarantsika ny fiarahana ary izay malefaka tsy marin-toerana indraindray no mandrafitra ny toetry ny androntsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Fa raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia azo sisa noram-baratra ny any amin'iny faritra atsimo atsinanana iny raha toa ka azo orana tandrifin-drahona ny aty Nosy Be Sambirano, ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany, torak'izany ihany koa ny any Mahangoro atsinanana ary Vatovavy Fitovinany. Sisan'izay dia ho maina ny andro. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia azo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka ny aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo fa mety ho arahana tafiotra izany ho an'ny faritry ny afovoantany iray manontolo iny, torak'izany ihany koa ny any Anosy ary mety ho arahana havandra kosa izany any amin'ny Faritra avon'ny atsimon'i Analamanga, torak'izany ihany koa ny faritra avon'ny any Vatovavy Fitovinany sy ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra sy Amoron'i Manihiny ary andrahona na andrahona vitsy ny andro ho an'ny faritra sisa. Ny maripana ambany indrindra no tombatombanana ho an'ny rahampitso dia 12 degré celsius hitantsika aty Vakinakaratra, 14 degré celsius eo kosa ho antsika eto Analamanga sy ho anareo any Fianarantsoa any. Ny maripana Mafana indrindra kosa indray dia hitantsika any amin'iny faritr'i Sofia iny, 37 degré celsius, ny faritry ny afovoantany moa dia eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 26 degré celsius. Jerentsika manaraka izao kosa ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika. Hahazo andian-javona vao maraina ny any Paris fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Milan sy Johannesburg. Hanao orana tandrifin-drahona ny any Nairobi fa Mety ho arahin-kotroka izany ny any Bangkok. Dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Comores fa hibaliaka be ny masoandro any Maurice, Seychelles ary La Réunion. Dia izay izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity. Ankasitrahanay feno ianao niaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko.